Hitanao ity nosy itsahako ity? Antsika Malagasy ity nosy ity. Juan de Nova no anaran'ity nosy ity e. Iray amin'ireo îles éparses eto Madagasikara. Ny tena mampalahelo dia izao, tsika Malagasy tsisy afaka miditra aty fa efa any vahiny. Tafika vahiny no mifehy ity faritra izay antsika Malagasy ity. Na mpanjono tsotra aza ianao, azon-jareo atao ny misambotra anao na roasiny avy hatrany ianao. Isan-taona dia mampiditra harena tsy toko tsy forohana ho an'ny vahiny ity nosy ity. Ry vahoaka Malagasy, mifohaza amin'izay isika amin'ny torimaso. Mila anao aho, mifanome tanana isika. Andao hiara-hanao sonia. Sonia iray avy aminao fotsiny dia miantoka ny hoavin'ny taranakao sy ianao mandrakizay. Raha vitanao ny manao sonia eto anankiray fotsiny.